Natahotra aho saika hoe hitohy hatrany amin'ny fahaefatra. Nandramiko io ny fomba fitenin'ny Apostoly amin'ny miresaka amin'ny Fiangonana hoe Paoly Apostolin'i Kristy Jesoa noho ny sitrapon'Andriamanitra mamaly ny olona masina any Efesosy izay mahatoky ao amin'i Kristy Jesoa. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Izay koa miteny amin'ny Fiangonana toy izao hoe, Ranjakavola, mpitandrina FJKM noho ny sitrapon'Andriamanitra, mamangy ny olona masina aty Ankadifotsy, izay mahatoky ao amin'i Kristy Jesoa. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Noely anio ary raisintsika ny tenin'ny mpaminany efa nilaza izany hatrany amin'ny 700 taona mihoatra tany alohan'i Jesoa Kristy, tany alohan'ny hahaterahan'i Jesoa Kristy, izao teny lazain'ny mpaminany izao hoe, Ary noho izany ny Tompo nanome famantarana ho anareo, Indro, hanan'anaka ny virjiny ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany hataony hoe Imanoela. Rehefa niomana hitory ny Tenin'Andriamanitra amin'izao andro Krismasy izao, ohatry ny hoe hamerin-desona fotsiny raha izany. Hatrany amin'ny sekoly alahady ka hatrany amin'ny olona tsirairay, ianareo izany nahavoa be, izaho tsy nahay an'izany. Fa fantatry ny olona izany hafatra izany. Dia nikisaka kely mialoha aho mba hahafahana mandray tsara izany hafatry ny Tompo izany. Dia izao no fomba nanirahan'Andriamanitra an'i Isaia. Ndao mba hiverina kely amin'ny Soratra Masina ianao an. Isaia toko fahenina, andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafolo. Isaia enina, valo, folo. Ary nandre ny feon'ny Tompo aho nanao hoe, Iza no hirahiko? Ary iza no te ho iraka ahy? Dia hoy izaho, Inty aho, iraho aho. Ary hoy ny Tompo, Ity izany no atao hoe mission prophétique d'Esaïe. Mandehana ka lazao amin'ity firenena ity hoe, Mandrenesa mandrakariva ihany ianareo nefa aza mahalala, ary mijere mandrakariva ihany ianareo nefa aza mahafantatra. Ataovy adala ny fon'ity firenena ity, ary ataovy lalodalovana ny sofiny, ary ataovy mipipy ny masony, fandrao hahita ny masony sy handre ny sofiny. Ary hahalala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana. Taitra be aho mamaky an'izany iraka ampanaovina an'i Isaia izany an! Tsy hoe mandany anao ry Isaia! Dia sokafy ny sofin'ny olona hihaino! Ataovy tena mahay mandray ny tenin'ny Tompo ny fiangonana! Izany no ampanaovina an'i Isaia hoe. Mandrenesa mandrakariva ihany ianareo nefa aza mahalala. Mijere mandrakariva ihany ianareo nefa aza mahafantatra. Ataovy lalodalovana ny sofin'ity firenena ity, ary ataovy adala ny fon'ity firenena ity, lalodalovana ny sofiny, ary ataovy mikipy ny masony. Anirahana koa fon'ny Israely izany Isaia, dia izany no anirahana azy, mba hikipy ny masony, tsy handre ny sofiny. Rehefa namaky an'io, aty amin'ny Isaia toko fahafito, eo amin'ny andininy fahatelo ambinifolo, dia hoy Isaia, Mihainoa àry, ry Israely. Inona moa ny ampiasaina izany mihaino? Ataovy lalidalovana ny sofim-pihina ny mihaino eo. Dia noraisiko ireo cinq sens ao amin'ny olombelona mba hahafahako nanafatra ny fiangonana amin'izao andro krismasy izao hoe ny sofinao. Raha Isaia nasaina niteny izany, ny. tanjona nanirahana an'i Isaia dia ny hahatonga anao ho hum ho lalodalovana. Maninona moa izany olona lalodalovana? An? Maheriheriny ihany. Raha any tenenin'ilay olona miteny, mety ho eo ny any an-tsofiny any. Raha iny tenenin'ilay olona miteny, mety ho any ho any an-tsainy any. Lalodalovana, mandrendreny kely ihany. Mihainoa ry Israely! Dia hoy ny mpampianatra, Matoa Isaia nasaina miasa amin'izany lafiny maro ao amin'ny maha olona ny olona izany hoe mandre mandrakariva, mijery mandrakariva, ny sofiny, ny fony adala, ny sofiny lalondalovana, mikipy ny masony, les cinq sens de l'homme ange izany e! Izany ampiasaina izany. Raha mihaino izany, tsy ny sofina ihany no miasa. Ary marina izany. Raha eo am-pihainoana ianao no mahita zavatra anankiray, dia diso ny zavatra henonao, disoiny ilay zavatra hitanao maso. Raha eo am-pitenenana ianao, mandre zavaka zava-kafa, dia ilay zavatra sain'ny olona lazainao tsy voalaza fa dia zavatra renao no lasa voalazanao. Izay no mahatonga ny mamanareo rankizy ao an-trano ao ny asainy irahiny mankany an-dakozia ianao lazainy lazainy rehefa hoe eto aty ny ceinture ao satria nisy ceinture nipetraka etsy nadika ianao an saika ho raisiny dia lazainy hoe ceinture nefa ianao saika irahiny haka lapoaly any an-dakozia. Dia henony hafa. Dia ny vavany lasa niteniteny zava-kanto. Dia hoy aho rehefa hiteny amin'ny fiangonana hoe, Tandremo ary reto, tanisaiko dihy fotsiny aloha. Ny maso, araka izay nangatahan'ny mpanao salamo no salamo faha-119 andininy faha-37, hoy ny mpanao salamo hoe, Avorio ny masoko tsy hijery zava-baovao. Ny zavatra hitan'ny masonao mety hahatonga anao any amin'ny hery. Ka hoy Jesoa indray andro izay hoe, Raha ny masonao ankavanana no manafintohina anao dia esory hiala io fa soa kokoa anao miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra toa maso iny toy izay manana maso roa nefa ho any amin'ny helo ny masonao. Dia mitaiza maso izany ny kristiana. Mitaiza tena hahay mijery. Inona io jerenao io? Asa, misokatra ny televiziona dia misy zavatra mitranga eo dia anjaranao no misafidy, hijery aho sa tsy hijery. Krismasy izao andro izao a! Asaina mianatra mijery izany ny kristiana sao misy hikipika tsy hahita ny famonjen'Andriamanitra azy. Ny zavatra hitanao maso eo mety hamakina mihitsy ilay famonjena tian'Andriamanitra atao aminao. Les yeux garde à ce que vous voyez, regardez. Zany zao azon'ny ankizy nge zany e! Ny ankizy zao mahazo tsara an'izany lazaiko izany, na ny antitra ny saina hoe gara, angaha masoko gara? Tsy gara. Fa ny ankizy mahazo an'izany. Ny sofina, le danger de ce que l'on entend. Ooh! Alefa ny Marcos ny hira avy any an! Alefa ny Njakatiana ny hira avy any an! Alefa ny iza ary koa le mpihira tianao reny an! Tsisy milaza na ligne iray aza momba ny famonjen'Andriamanitra. Ka mba nihaino ihany ianao fa tsy nandre na inona na inona momba ny Tompo. Inona tsy efa henonao teto amin'ity tany ity? Efa raitra daholo ny zavatra henoina rehetra. Hozy le renin'le zaza ao an-trano. Le zaza zany an, ao an'efitra ao. Neny, aleha an-dakozia. Ny sofin'le zaza, tsy mba le zavatra mitsofoka kely eto fotsiny misy tady kely tsy fantatro mankaiza iny, fa efa miakatra tanteraka ohatran'ny hoe natsofoka tao mihitsy ny ravi-tsofiny an, dia mipetaka eo. Dia izy amin'izany an, manao zavatra. Inona le ataony io? Manaraka ny tononkira any ô any ô izy eo mitsangana eo dia nena tsy miantso Tiana a! Heno ve? Misy mihaino? nanoseko, tsy henony akory, doha any amin'ny hopitaly. Ary naninona? Tsy naheno klaxon izy fa ao anaty sofiny ao feona klaxon koa. Heverina fa mbola hira ihany io heno io fa tsy klaxon ny tomobile. Mitandrina ianao zanako amin'izay henoinao fa tsisy Jesoa Kristy akory henonao ao, tsy handre ny famonjen'Andriamanitra ianao. Lalolalovana ny sofinao izany ka tsy nandre ny amin'ny Tompo izay tonga mba hamonjy anao amin'ity andro Krismasy ity. Ny vava. Raha miresaka vava moa dia tonga dia raisin'i Jakoba ho fitaovana miaraka ihany ireo fa tsisy an'izany hoe ny vava no miteny fa ny lela tsy mihetsika. Fa rehefa miteny hoe vava hiteny dia inona izany? Ny lela izany. Dia i Jakoba any amin'ny toko fahatelo any avy amin'ny andininy fahavalo manao famborahana tahaka izao hoe fa tsy misy olona mahafolaka ny lela. Sao hiteny ianao ka tsy halaza famonjena ho an'io olona io ifampiresahanao io. Hiteny ianao dia zavatra nolazainao indrindra no nampiala azy tamin'Andriamanitra. Hiteny ianao tafintohina ny amin'izay teninao ny vadinao, ny zanakao, ny mpiray tampo aminao, ny mpiara-miasa aminao. Tafintohina satria ianao tsy mahafidy, tsy mahasivana, tsy mahafolaka ny lelanao mba hiteny zava-tsoa ny namanao. Aoka izay miteny hiteny toy ny mampiteny mamy sira, hoy ny apostoly Paoly. Mifidy teny izay lazaina ny olona izay te hilaza ny amin'i Jesoa Kristy amin'izay olona mifanerasera aminy. Ka raha mba niteny ianao, nalaza an'i Jesoa taminy, indray maka-monja ny nihaonany taminao, fa tsy dioviny mandrakizay izay nolazainao taminy satria nahita ny Tompo izy. Dia rehefa tonga aty am-piangonana izy ka ianao no hitany dia hoy izy hoe, Tompo ô, mba. Tsy mahay niniana isika amin'izany. Tompo ô mba te hihaona. Fa izy nihaona aminao io, tokony ho tafahaona tamin'ny Tompo izy tamin'ny fampihaonany taminao. Indrisy fa nilaza zava-doza ianao tamin'ny resaka taminy. Tsy nasain'ny Tompo hilaza zava-doza aminao aho ka tsy ho tanisaiko eto ny filazanao azy, fa ianao mahalala. Fantatrao ny lazainao tamin'ny namanao. Fantatrao izay lazainao tamin'ny mpiray tampo aminao. Fantatrao izay lazainao tamin'ny mpiara-miasa aminao. Mainka moa fa patron ianao. Inona ny loza tsy voalazanao tamin'ny mpiasanao? Dia tsy mahay n'inon'inona ity nefa mitaky karama fotsiny. Hoy izy mahatsiaro zava-doza. Nefa ianao efa mba nahavita fianarana izao an, ny diploma rehetra, ny baoritra rehetra ilaina amin'ny asanao ao aminao daholo. Lazainao fa tsy tsy mahay n'inon'inona. Dia ketraka ianao an, ho aiza indray izany an, mbola hianatra inona indray an, izay vao hilazan'ny patron hoe très bien. Dia mahazo majoration ianao an, mahazo promotion ianao am-piasana satria niasa tsara. Izay teneninao. Te hahafolaka ny lelanao ianao. Te hamolaka ny lelanao ianao. Tsy misy olona mahafolaka ny lela hoy Jakoba. Ny hevitr'io, l'homme naturel, izaho olombelona tsotra izao. Tsisy an'i Jesoa ao amin'ny fiainany, tsisy an'i Jesoa ao am-pony, tsisy an'i Jesoa an ekeny ho Tompony sy Mpamonjy azy, fa izy sy ny sainy, izy sy ny lohabeny io, izy sy ny mokon-dohany io no mifanerasera aminao, dia miteniteny foana izy ka tsy mahafolaka ny lelany olona tahaka izany. Nangoda be tahaky ny inona aza, nanao musculation, nanao an'izao arts martiaux, izay rehetra rehetra izao, matanjaka be, tsy folakao io lelanao io, fa ny fanananao ny Tompo ao amin'ny fiainanao ihany, mba folahanao an'izany ka hiara-miasa amin'izay taova rehetra ao anatinao izany lela, sofina, vava, maso izany, mba hahafahanao mahita ity lazain'ny mpaminany Isaia ity hoe, Ny virjiny hiteraka zazalahy, ary ny anarany atao hoe Imanoela. Ny orona. Mbola tsy tapitra ilay cinq sens e. Tonga dia ianao hoe ok izay pasitera fa trois sens izay voalazako izay. Mihainoa! Raha mihaino ianao izany, tsy ny sosinao ihany no miasa. Ny masonao, ny sofinao, ny vavanao ary koa ny orona. Koa inona no hitantarako zavatra? Tantaran'ny mpampianatra izy ity rehefa ndeha hilaza zavatra somary manaitra izay izy. Ry zany aloha zao ndro nilazan'ny mpampianatra tany am-pianarana ah! Ahoana izany? Ilay hoe zaza anaty boky vakiana fotsiny. Mivoaka avy tao am-piangonana ny kristiana ohatrantsika efa reraka rehefa avy eo. Dia ohatry ny tanànantsika izao e! Nandeha teny amin'ny lalana teny izay aho, tsy tadidiko intsony ilay lalana ilay hoe, dia nisy toto, un chien, voahitsaky ny fiara, dia eo, maty eo amin'ny arabe eo. Dia manontany ny olona hoe, iza moa ny hanaisotra an'io izao e? Dia izaho niteny hoe, tsy misy, fa jereo fa io ny polisy nitsoka sifflet io e, ny fatin'alika à deux mètres misy azy e, fa ny sifflet-ny ihany ny sifflet-ny, hay! Ny alika maty eto. Tsy marina. Fa inona ary anao tokony hampatsiahivana hoe nandalo teo ny kristiana. Tsy polisy fa kristiana. Mety misy polisy kristiana. Tsy fantatro izany. Ny vehivavy raha nandalo tonga dia namoaka mouchoir. Mety any alika dia hum! Sady lasa. Fa ny kristiana lehilahy anankiray tsy nampaninona azy, nieretany teo fa gaga be izy mahita ilay nifin'alika tsy borosina na oviana na oviana. Asa nareo efa nahita alika miborosy nify? Tsipika fotsy ny nifiny. Dia izao no hitan'ilay rahalahy, rehefa nahita an'io fatin'alika io izy hoe, Ah! Izany hatsara ny hakanto ny asan'Andriamanitra. Gaga be ilay vehivavy mahita an'io. Eo izy midera an'Andriamanitra mahita an'ilay alika maty, ny mandalo rehetra manao Ah! Ny olonao na ny sakana anao tsy nahita ilay asan'Andriamanitra. Ary lehibe izany tsy ho izany. Dia mba diniho zavatra nataony. Mamaky ny Salamo faha 111 ianao, lehibe ny asan'i Jehovah, ka diniho izay rehetra mankasitraka azy. Diniho ny asan'Andriamanitra, aza avy ny avonavonao no entinao manerana ny lalana any an! Dia vao nahita ny alika dia tonga dia hoe boum! Mba jereo koa ny nifiny an, fotsy tsipika. Hay ary ity Andriamanitra ity an! Mais mampiborosy nify ny alika. Madio! Ary tsy mbola nahita alika voan'ny carie dentaire. Fiarovan'Andriamanitra azy izany, satria izy dia mihina taolana amin'izao sakafo tsy laninao rehetra izao, izao zavatra ratsy rehetra izao, tena voa izao, ny alika mihinana azy. Dia nataon'Andriamanitra tsara be ny nifiny, atao matanjaka be ny nifiny, dia ianao tokony hisy toeran'Andriamanitra amin'izany fa tsy hoe ny oronao no nanakona ilay asan'Andriamanitra niorina. Nihaino ry Israely. Raha nihaino izany, maso mijery, sofina mihaino, ny vava miteny midera an'Andriamanitra, ny olona tsy taitra. Tsy maninona, asio masque e! Fanao nge izany e! Mahita anah mandeha vao maraina iny ianao an, mitsangatsangana vao maraina tsy tiako ny échappement ny tomobile dia manisy masque, mividy masque any amin'ny pharmacie dia asiako masque, dia eto dia lasa aho mandeha, dia tonga ny tomobile manenjika dia tsy ahoako. Tao any ny setrokareo fa tsy mahavoa ahy. Maninona? Fa iny le fihetsika iny, maneho le fihetsika hafahafanao iny tsy nahitanao izay momba Andriamanitra teo hitanao maso. Ny hoditra, le toucher. Tsy ao anaty eritreritra zao ny tianako hidirana izany hoe mihainoa ilay toucher. Dia nataoko tao amin'ny boky novakiko hoe Les relations de toucher, relations diplomatiques, manomboka masoandro androany dia mifandray ny firenentsika. Hoy ireny hoe toucher. Mamaky ny Salamo faha 114 ianao dia fantatry ny Baiboly izany fa misy tanana mifandray tanana mamitaka. Le toucher. La perception. Zay, zay. Perception. Ao an-trano, ao am-piasana, any amin'ny ko, any amin'ny maha PC anao, trésorier, ama sy ny sisa anao, dia toucher. Tandremo. Fa ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra. Dia tosika. Mety tsy ahitanao fanjakan'Andriamanitra io tosehanao io rehefa tsy voataninao izany. Krismasy hafahafa ity ry dada. Ny nandrasanay izao dia hoe virjiny niteraka zazalahy dia hanazava scientifiquement aminao eto hoe tahaka izao ny nahatongavan'ny virjiny niteraka. Izany nandrasanao teo. Non, efa hainao izany. Ary fantatro ny fandavanao an'izany. Tsy izany no natainao nasain'ny Tompo hoe handaniako ny androny eto. Tsy androko izao fa andron'Andriamanitra. Fa ny hatakaranao, ny hanekenao, ny handraisanao ilay Imanoela amintsika Andriamanitra. Sao voasakan'ny masonao, sao voasakan'ny tananao, sao voasakan'ny marin'ny sofinao, sao voasakan'ny oronao, ny vavanao, izany fandraisanao ny Tompo izany. Mihainoa, ry Israely, izany aho dia efa maika ery hampahatsiaro ny Dada. Dia ny directeur-nao maventy dia mba tsy voaika e! Henoko amin'izany bitsibitsika tsy hainay mirahalahy izany. Shama ry Israel! Dia mihaino aho ry Israely. Rehefa mihaino izany ny Israely, mifantoka manontolo, totohino hoy ny vazaha. Soratako ilay totohino ankizy fa sao dia hoy hafa no teneninao ao. T-O-U. T-E toute oui O-U-I-E. Tena manontolo totoy. Tsisy fitaovana, tsisy n'iza n'iza mahasakana anao tsy hifantoka handre handray. Mihainoa Shabbat Israel. Zany mahatonga ahy miteny mafy io, sitrana no mba mivadika ao amin'izay lazaiko, fa tsy hoe za miteny dia enao koa miresaka, mba mitory teny amin'izay namanao akaiky eo, aza miaina amin'izany. Hoy sisa ianao akaiky eo, porofena fa fanaon'ny devoly amin'ny izay mpihaino toriteny rehetra. Ny mpitory teny mitory teny, devoly miteny ilay olona akaiky eo hoe, aza miaina amin'izany. Hoy sisa devoly, ohatran'ilay nataonao tamin'ilay namanao teo. Shama de Israel. Mihainoa ianao ry Israely, fa Jehovah no hanome famantarana anao. Fa ny virjiny hiteraka zazalahy, ary ny anarany hataonao hoe Imanoela amintsika Andriamanitra. Tadidio izany. Ny filazantsara tena henoko, reko, voaraiko ho tena nahalaza feno izany hoe Andriamanitra amintsika izany. Gaga ianao. Jaona toko voalohany andininy faha-14. Ndao mba vakiana kely. Zany koa ve pasitera tsy hainay tsianjery. Jaona toko voalohany andininy faha-14. Ary ny teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika. Amintsika Andriamanitra. Hoy ilay mpampianatra anankiray anankiray hoe Jésus dans sa société, amin'ilay fiarahamonina nisy azy tao izany. Dia hoy izy hoe Jésus a vécu le système social qui existait. Ilay fomba fiainan'ny olona tamin'izany niainany. Mpandrafitra ny dadany, tsy hoe nanao mécanicien akory Jesoa, nefa ny dadany mécanicien mpandrafitra, inona no nataony? Nandrafitra izy. Olona any ambanivohitra, sahirana no toerana nisy ny ray aman-dreniny. Tahaka izany koa niainan'i Jesoa izany fa tsy nitaingina soavaly akory Jesoa rehefa nandeha. Teny izay nalehany rehetra teny, afa-tsy indray maka nitaingina boriky nankao Jerosalema, fa nandeha an-tongotra tahaka ny tsotra rehetra. Niainany ny fiarahamonina nisy tamin'izany fotoana izany, ary ny Teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika, ary hitanay ny voninahiny, dia voninahitra mendrika ny Lahitokana avy amin'Andriamanitra Ray. Izany ilay Krismasintsika. Imanoela, amintsika ny Tompo dia maneho ny voninahiny amin'ny fiainanao Izy. Amin'ny asa mahagaga maro samihafa tanterahiny, ndao lazaina dia nodisoin'ny olona, nodisoin'ny olona hoe vavaka hono zareo tao an-trano tao fa manana ny Tompo. Efa tantarako anareo ity. Dia ho tantaraina aman'olona rehefa avy eo. Tsisy loka ny tao an-trano. Dia napetraka teo ambony latabatra teo ny baolina lehibe. Vary efa voaloatra. Napetraka teo ny baolina. Dia i Dada no nitsangana hivavaka isika hangataka loka amin'ny Tompo. Ny ankizy. rehefa mivavaka, izany nandraikitana zaza ny zaza, tsisy an'izany zaza hivavaka dia hijery izany. Ianao lehibe no mijery rehefa mivavaka ny olona. Rehefa afaka isika dia jerena, manina izy eo? Fa ny ankizy raha vao atao hoe hivavaka izy dia manina izy? Mikipy izy. Dia ny ankizy mikipy iny an, sosotra moramora ny eny avy any an, nanolo an'ilay baolina teo, baolina efa feno loaka avy any. Napetraka teo afovoany. Amen! Hoy izy dada rehefa hitany fa ao ilay izy. Dia taitra daholo ny ankizy hoe ah! Nomeny Jesosy anarana laoka isika. Jereo ny dio, iny ny baolina tsisy iniana teo, misy laoka izy izao. Fitahana ohatr'izany ny zaza. Ny antsika tsy izany. Ary isaky ny mitranga izany izay dia mihoraka foana ao an-trano hoe ah! Izay ny fahagagan'ny Tompo. Tantara tena nahafinaritra anay tamin'iny vanim-potoana teo iny dia ny hoe ilay vehivavy manginy ny mpaminany. Dia tsisy tsisy diloilo intsony, tsisy anaovana mofo intsony. Teo hozy izy Elisa hoe mba anaovy mofo kely aho hohaniko. Ny koba efa tsy misy efa ny ray maka, ny ray manao mofo sisa. Dia ny menaka anaovana mofo ilay diloilo, juste anaovana an'io mofo io sisa ny tao an-tranon'i madama. Dia iny indray mbola nangatahan'ilay mpaminany. Tena mba tsy misaina mihitsy izany rampaminany. Anaovy mofo aho hohaniko, hoy ny mpaminanin'i Jehovah tamin'ilay vehivavy. Tena vehivavy tsy manana afa-tsy koba kely aho sisa ary diloilo kely sisa anaovana an'io koa dia lany izay dia ho faty izay mianaka. Dia hoy ny mpaminany hoe, Ataovy ihany araka izay lazaiko anao fa tsy ho vita, tsy ho tsy ho lany akory io. Teo nanaraka izay ny fankatoavan'i Maria. Ity ny ankizivavin'ny Tompo, aoka ho tanteraka araka izay nambaranao tamiko ny fankatoavana. Nankatoavan'i Maria ny Tompo, dia nanaiky ilay vehivavy hoe nataony ny mofo, nomeny mofo i Elisa. Ary arakaraka ianao, ary toa tsy mety lany ilay izy. Lasa ihany, tsy mety lany ilay jiro, tsy mety lany ilay koba. Fahagagana ataon'ny Tompo anie izany. Efa mba niaina an'izany ve ianao tao an-trano? Ny any am-piasana mbola tsy mamoaka karama. Ny ao an-tanana efa indray mihinana sisa. Dia mba miteny amin'ny ankizy rehetra, Zao ry ankizy a, samy miomana hifehy kibo a, fa efa lany vola neny izao. Fa i Dada nahatsiaro ny tantara dia nitantara tamin'ny ankizy hoe, fa za mahafantatra tantara ao soratra masina ry ankizy, za maha kristianina fa tsy ilazana loza ny ankizy fa ao amin'ny soratra masina se misy an'izao. Dia vehivavy a nasain'i Elisa nanao mofo a, dia vavaka Elisa dia nahazo viliny dimy tsy mety ritra, tsy mety lany ny koba, tsy mety maty, maty ny hanoanana izy mianaka fa nahazo izay nohaniny hatrany. Ary miova tsy izany? No fitenin'ny Tompo rehefa mampianatra anao mivavaka izy, omeo anay an'iny e! Fa tsy hoe omeo anay an'izy e, mihoatry ny oronay rehefa misakafo izahay, dia rahampitso azo omena tsony. Fa ny nongatanan'ny Tompo dia ny sahaza anao, ary dia omeny foana ianao, isan'andro isan'andro, isaky ny bozaka io masoandro io, iny ilay sahaza. Zay. Tompo ô, misaotra nahazo ny sahaza. Fiteniko ao an-trano rehefa misakafo dia hoe. Misaotra an'Andriamanitra aho rankizy nampianarin'ilay dadako izay ahy, Pasitera Randrianjohy. Tsy haiko ny avy misakafo izay ao an-trano. Ao an-trano dia tezeny tao an-trano aho. Tsy haiko ny avy misakafo izay dia niteny aminay zanany izy hoe, Misaotra an'Andriamanitra aho rankizy fa voky ny valilan-janako. Te hiaiky izay izy fa tsy avy aminy io, avy amin'Andriamanitra. Fa krismasy ianao an! Sakafonareo Mifalia ary tena zany mihitsy Raha amizao ianao no tsy mifaly an dia ohatry ny hoe tsy misy ny krismasy Ary raha antsika malagasy an raha ny faritra ohatra hoe faritra misy anay ihany an Ville Latine raha faritra any aminay any ka hoe krismasy ny any ka tsy nihinan-gisa ianao an Fa ianao zany tena farahidiny indrindra eo an-tanàna. Tsisy gisa naneno tao an-trano tao. Tsisy an'izany tao. Dia ianao zany mijery an'iny hoe tsia, tsy misakafo ry zareo atsy. Aty amintsika aty an, raha fety ohatr'izao ka tsy tonga tao ny an! Mba ataovy anarana tsaratsara zany vorontsiloza zany ohatry ny ratsy be. Inona no anaran'ireny mba tsaratsara? lazainao fa tsy misakafo ianao, tsy nitahian'Andriamanitra, niarahan'Andriamanitra, nilaozan'Andriamanitra, tsy lazain'ny olona loatra amin'ny tatitra. Fa ny teniko aminao dia ity, ary teniko avy amin'izany telopolo izany, ary ity ilay sixième sens tsy hain'ny tsy kristianina, la foi en Dieu. Ny fanan'Andriamanitra ao anatinao. Vao noharian'Andriamanitra ianao, mbola tsy nisokatra akory ny sofinao, efa tao aminao ny fanan'Andriamanitra. Vakio dia hisy tovovavy ary vovon-tany ny mamorona an'i Jehovah Andriamanitra ny olona dia fofoniny, fofon'aina mahavelona ny vavony dia tonga olombelona izy. Iny fofon'aina mahavelona iny ilay fanan'Andriamanitra nataony ao anatinao. Sixième sens izany antsika kristiana. Ary gaga ianao, tsy takatry ny sain'ny olona, tsy azon'ny sofin'ny olona henoina, tsy tsy hitan'ny mason'ny olona jerena fa ny finoanao, ny sofinao manana ny fanan'Andriamanitra no mahafantatra hoe aza matahotra an! Tsisy an'izany tsy mihinan-kanina izany isika, nomen'ny Tompo izay ilaintsika, izay sahaza antsika. Dia tonga tokoa ity ny Krismasy an! Imanoela, dia io ny Tompo miara-mitsakafo aminareo. Izay tsy mino an'izany, izay tsy manana izany faharesen-dahatra izany. Miverena kely mankao amin'io Isaia toko fahafito io ka ny andaniny ny andininy fahavalo ambinifolo no hamaranako hanairana anao. Sept dix-huit a. Ary amin'izany andro izany Jehovah haninona? Il a sifflé. Hoy Jehovah, mahay misioka ny Tompo. Sao dia sao dia hitanao fa loza ireo misioka ety am-piangonana. Fa io, hisioka ny lanitra avy any Egypta izy, rehefa tsy hino ianao. Dia feno ny lalitra ianao izany. Ianao raha mieritreritra hisakafo eo an, krismasy ny andro an, mivelatra eo ny gisa, ny vorontsiloza, tsy fantatra intsony an, iny ny lalitra avy any an, siofiny teo, nisioka teo dia tsioh, feno lalitra ny sakafonao, aza mba hitako, aza mba hitako, lalitra iray aza mipetraka amin'ny gateau-nao tonga dia atsikonao, mainka fa izy lalitra be dia be siofiny teo avy any satria tsy nino ianao. Nitangorona ny lalitra teo an, dia voatsilozanao an, dia ny lalitra ny sakafo izany an, fa ianao azo sosotra dia niala teo. Tsy izany ny krismasinao anaka. Krismasin'olona mino, nomen'ny Tompo izay sahaza, ary mampiasa ilay six sens nomen'Andriamanitra antsika, afaka mandray, afaka manaiky, afaka matoky, afaka mandray amin'ny finoana izay ampanantenain'ny Tompo fa izay rehetra teny lazain'i Jehovah. dia tsy misy tsy ho tanteraka tsy akory. An'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.